Ny Rimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lâche plus ton fun. Tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le #322*6# et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Garaimaro! Ongaraimaro a! Manahoana se a? Mba misy resaka kely saika ataoko amin'ny seko no. Eh? Ary inona indray ity mandrefirefy alina eto ity? Ah, hitanao fa hanao trano-kisoa indray aho. Mihetsiketsika mihitsy ny lehilahy a! Mandeha omby, mandeha kisoa, nandeha koa izao ny bitro, niafarana angamba resaka alika mihitsy a! Ay, efa misy alika ao ka. Hay! Ka le alika atao hiambolandreo sa hivarotra alika ingahy? Ah, tsy hivarotra alika ka. Ay, sao dia mety asehoko ny alika ampiterahana Ireny any Chine ireny no misy mivarotra alika dia misy toa hoe amidy hohanina mihitsy. Ka ahoana ny eto amintsika hoe varotra alika tsy fanerena? Ireny tena malagasy taloha ireny ramose feno. Mba ihany koa izy ity sediko, jerevo le boay kely mitondra zanak'alika kely fa sa fa sa comme ça c'est le chien de Milou, c'est le chien de lavasofina le. Ny ahy kisoa ihany ataoko eo dia ireny indray. Fa zao zay ty ah. Ah, manao ohatran'ny mivalambalana zao ah le ombivavy be ronono iny. Efa ho herinandro latsaka kely zay. Zany e? Hum. Ka saika mba hanontany an'se ah, inona moa no nomen'se an'le ombivavy n'se tamin'izy mivalana? Ay. Tena mipiriritra anie zany. Ay, tsotra be. Mipiriritra anie zany. Ay. Ny ahy tamin'ireny gasoil 5 litatra dia pecto 10. Gasoil 5 litatra. Ay, dia totoina amin'ny pecto. Vita, tonga dia vita. Eny ary. Misaotra se a. Eny ary fa dia mahavita trano kisoa e. Io. Iarahi-maro a. Lozanao miamitsiamy aty mantsy a. Mba makamaka aina eto ako. Makamaka aina eto. Manao ahoana izao trano kisoa? Izy io izao efa ho vita izy io ka. Manao ahoana ity resaka alika? Ah, iny tsy ataoko mihitsy ika. Resaka alika hoa no nataonao tamiko. Resaka alika ahoana moa? Famosaviana trosy zao rangahy ity a! Fa inona ny ratsy ny fanaovany? Ah, tsisy, tsisy ratsy ny fanaovany izany, inona moa no ratsy ny fanaovany? Tsy nanano ratsy anao anie Rainimaro e! Eny angaha moa ianao nanao ratsy ahy? Fa ty nataonao tamin'ny voa teo ka! Inona ny ratsy fanaovantsika? Tsy misy, inona ny ratsy nataoko anao iny? Ka zay mahagaga aminao e! Tsy nanano ratsy anao anefa. Ka inona ny ratsy nataoko anao inona? Ka zay ny eo aho e! Tsy nisy ratsy ny fanaovana, ka nahoana no tena asianao ratsy e? Ka tsy hitako izay ratsy nataoko anao ko. Hum, inona marina moa no tena omena ny ombinao? Gasoil 5 litatra, pecto 10, totoina tsara. Hum. Dia iny no omena hosotroin'ilay omby. Ny omena sotroin'ny omby, dia zay no vita? Zay no vita. Vita. Eh, dia vita ny omby vaviko zao. Maty. Hum? Maty ny omby vaviko. Eh, ny ahy koa matiko. Marco! Labozia lese! Homme 60 lese! Labozia! Homme 60 lese baina! Labozia lese! Homme 60 lese! Marco! Baliaka Home 60, jiro ahantona telo lehibe, jiro entin-tanana iray, mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 900 ariary monja isan'andro, mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Homme 60. Hitanao teo, torakely, natolotr'i.